RTL, Manu Chawanao. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. Information toute fraîche dans le JT avec Formula. Formula Sparkling White. Salam à tous, manarakan le JT, miarakam nirunun kaupao. Des informations bien écrites avec le stylo Big Round Stick dans le JT. Big Round Stick, écrit toujours comme au premier jour. JK Group vous présente. Manao nandalo sika rehetra mpanaraka ny Dreamina Minza efa salama tsara ianareo tonga soa tao anatin'ny logité ny zoma fa 7/10 ny volana May. Androany isika amin'ny resaka politika dia hita fa tsy nekeny ny vondrona afrikana ihany koa ny filatsahan'ireo kandidaty telo Andry Rajoelina, Lalaora Valomana ary Didier Ratsiraka no tapahan'ny vondrona eoropeana indray kosa ny famatsiam-bola ho an'i Madagasikara amin'ny fanatanterahana ny fifidianana. Ny eo amin'ny vaovao ny fait divers izay hoentin'ny Jerry Edouard amintsika dia iresahany lozam-pifamovozana antranga de tsy hivantry ary fanafi Natany Ankarobat, ny vaovao sosialy indray dia resahantsika ny sehatry ny fiompiana, isy ihany koa ny vaovao hafakely, ny vaovao ny kolontsaina ary ny vaovao ny fanatanjahantena miandry antsika amin'ny tapany faharoa. Manasantsika naratra hatramin'ny farany ny logité iresaka ny vaovao politika avy hatrantsika. Miarabanao Ritsa, miaraba ihany koa ny mpanaraka ny logité. Nisy ny fanambarana izay nataon'ny vondrona afrikana. Tsy eken ny filankevi-pilamina ny vondrona afrikana na ny CBS, ny vondrona eropeana, ny firotsahan'ny kandidat telo Andry Nirina Rajoelina, Ramatoa Lalaora Valomarana ary ny amiraly Didier Ratsiraka efa fampitandremana no nataon'ity filankevitra ity tamin'ny alalan'ny fanambarana antaratasy izay nataon'izy ireo omaly. Entitra ny fitakinana taon'ny filankevi-pilamina ny vondrona afrikana na ny CPS sy ny vondrona eropeana ny amin'ny tokony isitahan'ny kandidat Lalaora Valomanana, Andry Rajoelina sy ny amiraly Didier Ratsiraka amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Araka ny taratasy navoaka ny CPS dia manasarotra tanteraka ny ezaka efa vita mikasika ny famoahanana ny Madagasikara ao anatin'ny krizy politika, indrindra fa ny fanomanana ny fividianana ny zava-misy. Voateny mafy tamin'izany ny filohan'ny tetezamita, izay raha nambaran'izy ireo dia tsy nanaja ny teny nomeny taoriany ny tsy firotsahan'ny filoha teo aloha Ravalomanana. Notsindrin'ny CPS fa ny fotokevitra hijoroan'ny vondrona afrikana dia mandrara ny firotsahako fidian'olona iray tafakatra teo amin'ny fitondrana tamin'ny fomba tsy mifanaraka amin'izay vao faritry ny lampanorenana. Noho izany, miendrika fampitandremana ho an'ireo kandidat telo ireo mihitsy ity fanambarana navoaka ny CPS omaly ity. Ka raha mbola misisika ny irotsaka izy ireo dia mandrava ny fifanarahana ny amin'ny fepetra takian'ny vondrona SADC. Taorian'io fanambaran'io indrindra moa dia fantatra izao fa notapahan'ny vondrona eropeana ny famatsiam-bola ho amin'ny fifidianana. Famatsiam-bola izay mitentina 7.5 tapitrisa euro moa izay tetibola izay. Hatramin'izao aloha ny fiantsoandry zareo hatramin'ny maly alina sy androany maraina dia nilaza izy hoe tapaka ny famatsiam-bolany a raha matsy an'ilay bulletin tokana izy. Ny mampalahelo fotsiny angambany dia ny communiqué izay ataoko hoe nataon'ny Union Africaine maninona raha izao vao nametraka an'izay communiqué izay. C'est vraiment désolé hoe izao vao mipetraka io communiqué io a efa kely sisy, efa presque 90% ny fikarakarana raha vitany senita amin'izao fotoana izao. Anatotan'ilay bulletin tokana antsika, tonga eto ny olona nome antsika any antota taratasy anaovana an'izany bulletin izany ny papier maninona izao tsika vao nametrahana an'izany didy. Donc hoe didy navoaka ny communauté internationale na navoaka ny Union Africaine izany. Noho io antony io dia entitra ny filohan'ny senita ny maraina teo raha nyresaka tamin'ireo mpanao politika fa tokony hisy ny fifanarahana amin'izy ireo mba hiarovana ireo vahoaka sy ny malagasy raiky amin'ny 20 tapitrisa. Hatramin'ny 20 volana May ho avy izao mantsy no tsy maintsy alefany Copenhague ny lasitra ny bulletin tokana. Eto a dia milaza mpanao politika malagasy zahay atao senita, milaza mivahoaka malagasy rehetra horentany horendanitra androany fa izany fetra izany dia misy fotoana fa tsy afaka ihanjy ela ny fanotanany izany bulletin tokana izany. Koa raiso ny andraikitrareo ny mpanao politika malagasy, androany sy raha ampitso nomeny senitanareo fa latsinainy le 20 May tsy maintsy tonga amin'ny
Copenhague. Io marchetto il bulletin unico io. Razzia di Madagascar, io ne arrivo a Giovanni. Razzia di Bocca Malagasy, 20 milioni, io ne arrivo a Giovanni. Zerevi Madagascar, zerevi le 20 milioni di Malagasy. Ny avy amin'ny ankolafira valomanana moa izay nilaza fa tsy tafiditra ary madio ka tsy mitovy amin'ireo kandida hafa voalaza ao anatin'ny fanambaran'ny vondrona eropeanina. Ny avy amin'ny amiraly kosa dia nilaza fa mbola tsy misy ambara amin'izao fotoana izao mahakasika io raharaha io. Resaka fifidianana ihany dia naseho androany ny bulletin izay anaovana ny fifidianana. Naseho teo imason'ireo mpanao politika sy ireo kandida irotsaka ho fidiana filoham-pirenena tokoa izay firafitry ny bileta tokana izay. Andeha ho arahantsika raha hoe manao ahoana kosa izay bileta tokana izay. Misy eo amin'ny endriny tsy mitovy amin'ny endriny teo aloha ny bileta tokana izay mirefy 2 metatra sy 0.5 santimetatra. Ity bileta amin'ny endriny vaovao ity dia tafiditra ao anatin'ilay antsoina amin'ny fiteny teknika hoe A3, mirefy 5.7 milimetatra ny sakany ary 2.4 santimetatra ny alavany. Misy sisiny fotsy mirefy 10 milimetatra ka tafiditra ao avokoa ireo kandida misy 2.4. Ny taratasy anontanany bileta tokana kosa dia milanja 80 grama izay taratasy manokana ihany koa izy ity. Raha ny fanazavana izay nentina ny maraina teo dia miisa hatrany amin'ny 5 tapitrisa ny bileta antota. Raha ny fampiasana azy indray dia efa mifaritra eo anivon'ny bileta tokana ary mbola hisy ihany koa ny fanabeazana an'ireo mpividy bebe kokoa. Raha zavaina fohy dia aforitra intelo amin'ny alavany ilay bileta ary ao aorian'izay kosa no aforitra ny sakany indray izany. Fa ankoatr'izay dia naseho tamin'ireo mpilatsaka hofidiana ihany koa ireo fitaovana eny anivon'ny biraom-pifidianana toy ny vata fandatsahambato misy karazany 2, 80 litatra sy 100 litatra izay mahazaka bileta tokana hatrany amin'ny 1000. Noho izany dia tsisy mihitsy ny biraom-pifidianana ahitana mpifidy maherin'ny 1000 fa hozaraina izany. Toy ihany koa ireo fitaovana izay manaraka ny fenitra iraisam-pirenena sy voaharo ka tsy hahafahana manova mihitsy ny vokam-pifidianana. Vaovao nitranga alina teo amin'izay tontolo ny politika izay ihany. Nodimandry teo amin'ny 80 taonany omaly tany pariny pastora Andriamanjato Richard Mahitson noho ny fiombon'ny aretina nahazo azy dia voatery niala teto antanindrazana izy ary nentina notsaboina aingana tany Frantsa ity mpanao politika fantataza ity. Teraka tao Mahitsy tamin'ny 13 Jolay 1979 ny mpitandrina Andriamanjato Richard ary io toerana io no nahatonga ny anarany hoe Mahitson. Saika nanana andraikitra trany tany amin'ireo repoblikany fandimby ny pastora Richard Andriamanjato. Ny taona 1957 izy no voafidy ho ben'ny tanàna Antananarivo ary nisahana izany andraikitra izany hatramin'ny taona 777. Filohan'ny antokaka FM ihany koa izy tamin'ny taona 1957. Ary nanangana ny AKFM fanavaozana ny taona 5.8 sy 7.5. Lohandohan'ny mpisorona teo anivon'ny Hervel Arasalama ny tenany hatramin'ny taona 1.5 sy 7.5 izay nisiana hetsika fanonganana ny fitondrany ny amiraly Didier Ratsiraka. Voatendry tarika ny komity ho amin'ny fanarenana ara-toekarena sy sosialy izay rafitra tetezamitana natsangana tamin'ny taona 1.5 sy 7.5 ka nifarana tamin'ny 3.5 sy 7.5 ny tenany. Voafidy ho depute teto Antananarivo izy ny volana jona 3.5 sy 7.5 ary lasa filohan'ny antenimiera-pirenena hatramin'ny taona 8.5 sy 7.5. Efa mpikambana tao amin'ny filan-kevitra faratampon'ny tolom-piavotana teo anelanelan'ny taona 7.5 sy 7.5 hatramin'ny taona 5.8 sy 7.5 ny tenany. Ny talatao avy izao moa no atongavan'ny razana eto Madagasikara ary andrasana ao amin'ny lapan'ny tanàna izany vatamangatsikana izany raha tsy misy ny fiovana. Izay ny vaovao politika andray ny Jerry Edouard indray kosa tsika iresaka ireo trangam-piarahamonina. Manao ny anareo mianadah ary falimitsidika anao ihany koa ny an-tokantrano amin'izao takariva izao. Hoe ny ankaraobato isika. Ny fanafihana mitampiadiana miampivon'olona izay no nitranga teny ankaraobato ifarihy ny alina teo. Niorokovitra avokoa ireo olona tany antoerana tamin'io alina io. Lasa nivola antapitrisany jiolahy mirongo basy mahery vaika no tonga nanafika teny tamin'izay. Maty voatifitra ihany koa ny jeneraly Rakoto Ersolo Denis izay nipetraka teny amin'ny manodidina. Na dia tao anatin'ny haizina dia hita hatrany ireo diandrany jeneraly izay voatifitra bala 5 ny antefa tamin'ny batany avokoa. Teo noho izy dia namony ainy.
Nirevidrevitra mibasy teny Ifary Ankarobato ny alaka misy alina teo tokony ho tamin'ny valora alina mantsy dia nisy andian-jiolahy miisa efatra nanao fanamiana miaramila ary ny rongobasy Kalashnikov tonga nanafika ity toeram-pivarotana ity. Tsy nanamponininina ireo olona tao anatiny ary nanararaotan'ireo jiolahy ny sotasotana azy ireo izany. Tonga le olo ratsy zalahy le olo ratsy ireny dia mbola nisy olona mipetraka tamin'ny tianany ity dia nirofinaka ohatra antaola dia raha toy nandoalika to daholo afaka mipiritsaka asa ny satria le mbola ampiresena hoe tsiretehana vola tao dia mbola nitiny tany ambony tany ahtofinyakatranga dia teo atora dia miverina le izy dia tafaka miverina dia afaka mitsokana fa ny ivelany tany dia tsy hitako zay zavatra miseho re dia efa tafavoaka tany ivelany aza ho nahena amin'ny fiaona pasy. Tato no lasany vola manodidina ny roa hetsy sy ray tapitrisa ariary. Rehefa izany dia nanafika ity fivarotana trondro ity indray izy ireo ka naka vola efatra etsy eo eo. Tamin'izay fotoan'izay no nahataitra ny jeneraly Kotoersolo satria narefi-poahana teo ambonin'ny tafiny izy. Amin'ny maray mandreny be an-tanana azy dia nidina izy nijery ny zava-misy saingy efa notsenain'ireo jiolahy tamin'ity fitra vararaka ilay mandam-boninahitra ambony misotro ronono. Izy nidina tany ambany dia izay niakatra tany ambony. Fiona impobasy anakotenina efatra teo a dia fierina nidina dia hitako misy olona tsiraka tiry anytany tiriny efa nahita olona nidina tany koa dia niaka nidina tamin'izareo dia hitako hoe dadanay le to ohatra nisy olona nahita ihany nare ihany le izy hoe ara oaka general fa le basy meo anay le basy tsisy anzandranga hoe nisy namaly zany le parmilen jiolahy hoe tsisy anzandranga tonga dia rafalina amin'izay le izy teo anao dia namony ainy ilay jeneraly ny paritaka teny amin'ny vata ny balaka nahafaty azy tsitradrano. Nitsoaka tamin'ny fiara izay niandry tsy lavitra teo ireo olon-dratsy vantany vao navita ny asa ratsiny ary mbola nentin'izy ireo ihany koa ny basin'ny jeneraly. Mambahoaka teny Ifary Ankarobato ny general de division Rakotoersolo Denis 70 taona izy izao namony aina izao. Sekretera jeneraly momba ny fiarovana teny amin'ny primatora ny andraikitra nosahan'ny farany talohan'ny sotrondro ronono tamin'ny taona 5 io tena olona ray aman-dreny be anay mpandaminy ao an-tanany raha misy ireo tanora hoe madiditra sy ny ana dia anisan'ny mpananatra izy. Mifandray sa sendra mifanojo ve ny fanafiana izay nitranga tany ambonjanaka gara ny aliny alakamisy tokony ho tamin'ny 2 jiolandrongo fiadiana ihany koa mantsy no nanafika tao amin'ny namopera iray ka nandromba vola efatra etsy ray tapitrisa ariary. Ny azo ambara aloha dia nitrangan'ny fanafiana ny sesy ny faritra antsimondrano iny tao anatin'ny alina iray ary namoizanay n'olona mihitsy izany misokatra ny fanadiadiana. Lozam-pifamovozana kosa nitranga tetsy amin'ny manodidina ny vandy. Ny fandona ny taxi be sy ny moto iray naratra mafy ilay mpitondra moto izay voatery nentina teny amin'ny hôpitaly tsy fifandeferana izay no tena antony ity lozam-pifamovoizana ity. Mafy ny fifandonana raha izao fampitenin'ilay moto izao no jerena. Tokony ho tamin'ny folo ora teo nitrangan'ilay loza avy any Ivandry ary izotra ho any Anaramitsy ilay taxi be. Ilay moto kosa nivoaka avy teo amin'ny sampanana akaiky ny Masovon'ny Rosia eo apetsapetsa. Mipotra tampoka ary tsinjany ilay moto ka tsy azo ny alana ny fifandonana raha ny fitantaran'ilay mpamily mpanampy izay tratra teny an-toerana. Izy tato tsy napata tsy tapa-kevitra ny andeha moa le avary ambany koa tsy tapa-kevitra ny jano samy tsisy mifandefitra. Naratra mahavokatra izany ilay mpitaingina moto izay voaterinentina tany amin'ny hôpitaly ny faritry ny lohany no tena vomafy raha ny nambaran'ireo nanatry maso. Tsy fifandeferana ve sa tsy fitandremana? Isan'ny fototra ireo lozam-pifamovoizana avokoa izany tahaka ity nitranga teny ambodivoana ny aliny alakamisy teo ity ny fatratra tanaty tokontany ty fiara ity rehefa avy ny foaka ny rindriny trano teo akaiky teo ihany. Olona efatra ny tao anatin'ilay fiara raha ny fanazavan'ilay mpamily dia voahisaka tampoka ny akselerateur teo ampanaovana manoeuvre ka nahatonga ilay loza. Potika avokoa ny ilany avian'ilay fiara ary ny olona roa no naratra mafy vokatra izany. Angatoky ny fety hivoaka ny ankabeazan'ny olona rehetra tsy sasatry ny manao antsoavy ireo mpampiasa ny lalana ny tompona andraikitra mba hitandrina avokoa hisoroana ny lozam-pifamovoizana mety hitranga. Farany ho fisoroana ny trangana tsy fandriam-pahalemana eto amintsika indrindra eto andrenivohitra dia notohizana ny fepetra fizahana ifotony ny fomba fiasan'ireo polisy izay manao fisafoana amin'ny alina mba hanatsarana ny lesoka izay mety hisy. Ny alin'ny alakamisy teo no nidina ifotony ny tompona andraikitra avy amin'ny ministeran'ny filaminana anatiny notarian'andriamatoa ministra ny contrôleur général de police Rakotondrazaka Arsène. Tany amin'ireo toerana fiasan'ny polisy eo anivon'ny boriborytany valo misy eto Antananarivo renivohitra no nanamafisana ny fiambenana ny tanàna.
tsy azodiana tsy fantatra ihany koa nefa fa mbola tsy ampy ny isan'ny pôlistika ka izay indrindra no anamafisana ny fiaramiasa miaraka amin'ny fokon'olona izay manao ny andromasom-pokon'olona mifandamina amin'ny fiambenana ny fokontany tsirairay avy. Misy a element armé no hitany vahoaka fa hoe a miaro a tsy mba tsy hisirorosaina zany zareo a fa hoe a misy tokoa ny mpitandro filaminana zay miaro a raha ohatra ka misy a zavatra tsy mety. Manarak'izay a amin'ny alina dia isy ihany koa ny barazo maro isan-karazany no amafisiny zany a ary io moa fanapahan-tenana ihany koa ny fitondram-panjakana fa anampy zany fitaovana ilaina amin'izay zavatra izay a atoato. Tsara manamarika ohatra ny ministry ny filaminana anatiny fa ny vahoaka no mametraka amin'ny fandriam-pahalemana fanjaran'ny polisy no miaro zany fandriam-pahalemana zany ka tsy maintsy misy ny fiaramiasa entitra sady matotra ihany koa ho fampandriana fahalemana hatrany. Misy kolonany atonany manao opération ana fine zay de raha vaifoa misy o de miara-mitsokatra. Efa ao anatin'ny vinavinan'ny polisim-pirenena ny fametrahana lamina amin'izay fandriam-pahalemana izay indrindra amin'izao akatoka ny fifidianan'izao no anamafisan'izany fomba fiasa zany. Mbola nitohy nandritry ny alina manontolo ny fisafoana nataon'ireo tomponandraikitra avy eo amin'ny ministera. Ny marainareo ihany dia nanatanteraka ny fivoriana teny tsara lalàna andriamatoa ministra nampatsiahivina ny vihin'ny polisim-pirenena amin'ity dia ny fahamendrehana izay hosokafana ny fomba ofisialy amin'ny herinandro ambony. Andeha ho any amin'ny afonja iray any Brezila tsika afaka fotoana fo iresaka ny vaovao hafakely a iresaka ny basket sy mbola kitra eo amin'ny vaovaon'ny fanatanjahantena iresaka ny mozika sy ny sarimihetsika ihany koa eo amin'ny kolontsaina ary iresaka ny fiompiana eo amin'ny vaovao sosialy a misy ihany koa ny lalao izay iarahantsika amin'ny bika aoriany dokam-barotra.